Vola Tsy miasa fa mipetraka eto, tsy manakarama ny olona satria fety ny andro dia tsy manakarama ny olona. Fety androany sabotsy ve zany mety betsabetsaka ny lamba sasana mba misy fety? Androany ny 1500 koa ny karama hita androany. Dia nefa izay ampiasaina androany zany? Izay moa no hohanina androany hariva dia fohanina an'izay labozia sy ny pétrole sy ny hanina Fety zao. Ny fahomanana ny fety tompoko dia tsisy satria tsisy karama, tsisy hoe bitadiavam-bola hoe aiza ny ahitana hanin'ny ankizy, aiza ny vola ahitana hitondrana ny ankizy handehandeha mba haka rivotra ohatran'ny zanak'olo, tsy misy tompoko ô. Dia izao hitanareo izao, mitaditady agny dia mahita 2000, mahita 3000 dia iny ny vividianana vary, dia efa vita indray aloha ny androany, na ny fitafin'ny ankizy ara tsisy hoe mba hitsiriritra ohatran'ny zanak'olo, tsisy e. Inona ara ny atao? 5000 isan'andro no azoko, isan'andro. Dia izay no haninay isaky ny mahita. Dia fahasahiranana izany an, hitanao izay olona mpianaka kely mipetraka ato. Dia izaho koa efa nisaraka tamin'ny vadiko. Dia tsisy asa atao izany fa ny asa ataonay mitaona ranon'olona. Dia io 5000 azonay androany io dia io ihany no haninay. Izay amin'ny ankapobeny no fiainan'ireo mponina ety amin'ny faritra iva izay miasa tena. Tsy misy fahafahana manomana ny andro fety. Ny ho arapaka anio tadiavina anio ka tsy afa-mitsinjo ny vody andromerika. Vokatr'izany, ao ireo mionona amin'izay eo am-pelatanany. Ao ireo mamonjy ny mpifanila vodirindrina ho amin'ny andron'ny rahampitso. Mandeha indraindray rehefa mahita dia mihinana moa, rehefa tsy mahita dia tsy mihinana ako. Ny vary aloha efa misy fa ny nananana azy no tsisy. Rahampitso za mbola mitady tany mangatangataka eny aman'olona eny hoe hohanina mba omeo vary kely hohanina fa tsisy, tsy maintsy zay. Zara raha mahita babà misy vary mora dia ny laoka tsisy fa ny vary mba misy ny vary mora. Raha mahita ananana 200 dia zay fa raha afaka zany aloha tsisy e. Dia ny mety mitsangatsangana tsisy fa dia samy an-tanàna eto daholo zao zay dia eto zahay no mirirarira eto fa tsisy ny vola. Sao misy valo mianaka dia ny hoenti-manana tsisy dia tsy afaka mandeha dia ny laoka zao mety ravimanga fa ny vary mba vary mora tany amin'inona moa? Tany amin'ny fokontany. Soa ihany raha mba nisy ny vary mora.